Fitombifolo Octobre. Aikel Andrianjatovo. Fitombifolo Octobre Rombifolo Sivanjato sy Arivo. Naterahany Aikel Andrianjatovo mpanoratra. Nianatra tao amin'ny sekolim-panjakana tao Ilac Ambositra. Ny taona raika amby roapolo sivanjato sy arivo ka hatramin'ny telo amby roapolo sivanjato sy arivo. Nifindra tao amin'ny sekoly Norveziana tao Antsirabe avy eo hatramin'ny taona enina amby roapolo sivanjato sy arivo. Niakatra tao Antananarivo ny taona enina amby roapolo sivanjato sy arivo. Nianatra tao amin'ny sekoly Anglikana Ambohimanoro tao no nahazahoany Aikel Andrianjatovo ny mari-pahaizana ahafahany mampianatra. Ny sekoly Anglikana tao Ankadifotsiny ny santarany mampianatra voalohany izay vao niverina namaly babena tao Ambohimanoro. Tao Ambohijatovo avaratra izay sekoly no tantaran'i Prospère Rajaobelina no niasan'i Aikel Andrianjatovo naharitra ela indrindra hatramin'ny taona telo amby dimampolo sivanjato sy arivo. Anisan'ireo nanosika ny talenta tao amin'ity mpanoratra ity ny fifandraisany tamin'ny Prospère Rajaobelina, i Dox ary Emilson Daniel Andriamalala. Ny fanandratana ny kolontsaina sy ny rakitry ny ela malagasy ary ny tontolo ambanivohitra no nironany ny sain'i Aikel Andrianjatovo teo amin'ny fanoratana tononkalo. Nanoratra tantara foronina ihany koa i Aikel Andrianjatovo ka isan'ireny ny feon'ny fahagola, Eva Mpandresy, Tiamondra Antsinanana. Anisan'ireo mpanoratra vahinina ankafiziny ry Racine, Corneille, Alfred de Musset, Voltaire ary Lamartine. Ary ny mpanoratra malagasy kosa ry Rabearivelo, Samuel Ratany, ny Havana. Fito ambin'ny folo Oktobra sivy amby dimampolo sivanjato sy arivo. Nanolorany École d'Enfants des Troubles d'Outre-mer nifanefa ho an'ny sekoly miaramila tao Fianarantsoa.